Izao isika dia naraka avy hatrany ireo zanam-pandarana atao anatin'ny tapany faharoan'ny logité anomboantsika izany ny Kilonga King. Lexi. Zazalakely iray havanana amin'ny kabary ny talenta no entina amintsika atao anatin'ny Kilonga King androany. 17 taona ilalaina ary tombony ho azy ny fahafehezana ny fialana enatra hoy ny mpampianatra kabary azy. Indroary ny resadresaka niarana tamin'ny ilalaina niarana nanatotosa tamin'ny Miarsoa Rotsiravaka sy Doda Rajarinjato. Raha resaka kabary zany, zazalakely malama vava, samy joro ary tsy mitsangamenatra Iraely lalaina fanomezan-tsony Mikael. Mana talenta amin'ny kabary raha toy ny fianakaviany, antony nasarika ny lalaina kely amin'ny karazana literaturam-bavy io. Isaka misy fety aminay dia ohatra hoe mariage dia mampiady kabary foana. Indrindra moa fa hitadatoanay tsy miala mihitsy izy raha mbola misy kabary izany. Arak'izany maniry ny anaka ny dadatoany eo amin'ny fahafehezana amin'ny kabary ity zazalakely 17 taona ity, finiavana ahay kabary izay maneho taratra fa tia mandray andraikitra ilalaina, eny fa na dia mbola ankizy azy. Raha ohatra hoe any aoriana izao tsy dia mahay miteny ny namana ny havana dia mba misy miantso ihany. Mazoto mianatra lalaina kely, mihaino sy manaraka ny fanazavan'ny mpampianatra izy aty an-tsekoly. Rehefa ny an-trano indray, mahazatra azy ny mamerimberina ny lesona nampitaina taminy. Indro azy tarainy amintsika ny fomba nahaizany kabary. Raha ohatra hoe tsy mahay misy dia eo amin'ny fitaratra ianao dia makan'iny leson'iny dia naranao eo dia ohatra ren'olona mampiady amin'ny tenanao ihany ianao, ohatr'izay nahaizako kabary. Isan'ny sedra ho an'ny lalaina ny kabary tamina famangina manjoa, herintaona lasa izay. Efa nisy fotoana maty ny mpiara-mianatra dia tsy teo moa izany raha misianay dia izany niteren'ny ankizy ny kabary. Sambany tamin'ny ilay tranga, any ka nisy kely ihany ny tahotra. Nampatonga ana natahotra mbola tsy dia zatra amin'ilay mamangolona mihitsy aho, ny olona ary gaga daholo ny tera-tanàna hoe mahay mikabary be nefa mbola ankizy. Toboky lahy sy toboky vavy. Mafaitra ny tsiperfery, mangidy ny tsipafara. Ao ambadiky ny andro-balika mirindra hono misy ny alokamaiziny izy. Endrika kanto ny zavaboary fanganoan'ny volomboasary. Na inona antony rehefa badrinina mbola hintsana rehefa ririnina. Misaotra toboky lahy, misaotra toboky vavy. Fafitra ireo hevitra, sasa ary miteny mafy. Ireo ny toetra takiana rehefa hikabary. Le enatra tsy dia misy loatra fa efa satrasatra ihany satria rehefa ohatra hoe any amin'ny fety izao izay dia indraindray misy ohatra hoe mandihy dia efa zatra dia izay tsy nampatahotra anahy intsony. Na tia mikabary aza nefa lalaina kely, tsy midika akory izany fa be resaka izy ao an-dakilasy, hainy tsara no mifetena. Misy fotoana ilay mianatra ireny dia tena mianatra fa tsy ohatra hoe milalao dia milalao, mitabataba dia mitabataba. Misy fetrany daholo ny zavatra etra. Toboky lahy sy toboky vavy. Ilokiloka hono raviseva, seva be ty amboloka. Boloky matsetraka malama vava, vavakinga nefa manao safosika. Safosika malefaka mampandradrisa. Atsisa tonga tao na mandao ny tsimbotsy, nefa tsimbotsy borera sakaizanam-bolo. Ambolo bitaka hono ambolo matavy, nefa zavatra tsetra azo pitapitahana. Manana anjara toerana eo amin'ny fiarahamonina malagasy ny kabary satria natao ampitana hafatra ka tsy mifidy sarangan'olona hoy ny mpampianatra. Na izany aza, misy fetra hoe hatreto ny fahafahan'ny zaza sy ny vehivavy ny kabary. Ny famangina manjoa indrindraindrindra amin'ny ankapobeny dia tsy azon'ny ankizy latsaky ny 19 taona atao fa nohony amin'ny hoe fandrotraran-tanàna ny-taolo ka mandimby anaran-drainy tsy satry tsy maintsy misolo vaika an-kalana sala mitetika eny ambony fe ny ankizy kabary ampahoriana rehetra. Ny amin'ny vehivavy indray raha araka ny tokony ho izy sy ny fahendrena aman-tsoto avina malagasy dia tsy azon'ny vehivavy atao ny mikabary
eny amin'ny fasana amin'ny fandevenana. Misy amin'ireo sekoly sasany eto Andrenivohitra no misafidy hampiditra ny kabary ho isan'ny taranja ampianarina any an-dakilasy, ampahafantatra ny fototry ny kabary sy ny fombafomba fanao. Ray aman-dreny Job Rakotojaona dia milazany amin'ny hoe ny kabary dia lahateny atao amin'ny feo avo eo anatrehan'ny olona maro izay ravahana hiteny soabolana mba hambabo sy hanintona fatratra izay miaina. Raha nanao fanamariana kosa ny mpampianatra dia tombony ho an'ny lalaina ny fahafehezana ny fialana henatra. No an'ny lalaina izany ny kabary tsotra dia efa voafehany tanteraka ary anisan'izay ihany koa ny famangina manjoa sy ny famangina manjoa moa izany efa andalam-pifehezana an'izay izy ary efa nanana tanteraka an'izay fa mila ampiana kely fotsiny izay dia voafehany lalaina. Eo amin'ny kabary ampanambadiana indray tafiditra ao anatin'ny fanazarana ny ankizy ny fitondran'ny mpampianatra azy ireo mamonjy fampiakaram-bady. Ary izay rehefa manao an'ireny fifanarahany ireny dia miteny amin'ny tompon-draharaha mihitsy hoe izay dia mampanao stazy ohatran'ny asa rehetra ihany dia mitondra mpianatra manao an'izay zavatra izay. Tanjony lalaina kely ny ompikabary matianina fa mifanindran-dalana amin'izay ihany koa ny nofinofiny ho lasa enjenera na mpanamory fiaramanidina rehefa rahatra izay lehibe any aorinany. Mianatra dia mba ohatra reny olona manankarena hoe mba tiany zavatra hain'ny olona. Misaotra anareo hainao aman-jery napitan'izao sary sao any tokantrano tsirairay avy satria nanome lanja sy nanasongadina ny kabary ka enganenareo tahin'Andriamanitra. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Rahasoa ny lalaina ihany koa isika ao anatin'ny fanarahana izay lalana mizotra any amin'ny kabary izay izao isika dia hiditra ao anatin'ny Oianao. Corès. La qualité et marque européenne en fourniture de bureaux scolaires. Corès, crée ton monde. Ny fotoana iarahana amin'ny namana dia isan'ireo fotoana mahafinaritra sy mamy indrindra miompana amin'izay ny Oianao nanontaniana ireo olona sendra ny fandraisam-peon'ny logité tamin'ity androany ity. Fantany napetraka tamin'izay dia hoe raha tafiaraka amin'ny namanao tena tianao ianao androany dia inona no tianao ataonareo miaraka. Andeha rahantsika ny valiteny izay nambaran'izy ireo. Raha tafiaraka amin'ny namanao ianao androany dia inona zavatra mba tianao atao miaraka amin'ny zareo? Izay manao baolina, mijery baolina moa izany. Andeha Tsimbazaza. Manao sport. Falifaly dia miaraka amin'ny revirevy. Mandehandeha miaraka aminazy fotsiny. Mandehandeha. Dia ohatr'izay koa za mandehandeha miaraka amin'ny namana saradala miara-piaraka eo fotsiny. Manao baolina, misangisangy. Mandehandeha dia mizaha fifaliana. Sakafo dia mihinan-kanina. Napetraka tamin'ireo sendra ny fandraisam-peon'ny Oianao izay tamin'ny alalan'ny logité ireny fantaniana ireny satria dia andro maneran-tany ho an'ny fankafizana ny fotoana mamy arahana amin'ny namana ny daty ny 20 oktobra tahaka izao. Antenaina fa ianao any tokantrano ihany koa dia manana ny ambara sy ny valiteny mahakasika izay fantaniana napetraka izay hafakely ary. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Tovovavy kely Amerikana iray efa mpandraharaha ity entina amintsika ao anatin'ny vaovaon'ny insolite androany ity. Flota le generalina orinasa iray izy na dia eo aza izay taonany mbola zaza dia zaza izay finiavany samy rery no namorona orinasa. Izy ihany koa no tompo-kevitra amin'izay rehetra atao. Resaka fireketana antsoratra sy fitantanana fotsiny no anampiny rainy azy. Andeha angeharahantsika. Quand Alina va au supermarché, comme tous les autres... Alina Morse no anaran'ity tovovavy kely Amerikanina ity
4 taona izy amin'izao fa efa mpandraraha matanjaka filota le generalina orinasa matanjaka iray. Izy no namorona ny Zolipops, orinasa mamokatra vatomamy. Voafidy isan'ireo ankizy mendrika amin'ny famoronana tetikasa na kids entrepreneur i Alina Fonizy vao 10 taona monja. Ray tapitrisa euro ny vola niodina tao amin'ny orinasany tamin'ny taona 2017 nambarany fa mitombo avy telo eny isa-taona io. Chaque jour après l'école qui se Toy termine ny à ankizy rehetra mamonjy fianarana aloha i Alina ny maraina, miravy izy amin'ny 2 ora tolakandro ary mamonjy indray ny orinasany. entrepreneur, enfant, chef d'entreprise. Tsikitsika trany no andraisan'ireo mpiasa azy eto. Bonjour, vous avez pu envoyer la commande pour les Philippines? Alina se comporte comme un patron et la secrétaire semble trouver cela naturel. Elle nous dit ce qu'on doit faire. Izy no miteny izay zavatra rehetra ao ataonay, tsy mandidy akory fa manoro fotsiny hoe ity tokony atao ohatr'izao, hoentina maketsina maheroa. Milamina tsara fa letrany ny mpanjifanay tonga eto. Qui soigne les dents. La petite fille a introduit un ingrédient miracle. Finiavany manokana no nentina namorona ity orinasany Fonizy vao 7 taona monja. Isan'ny tia mitsetsitra vatomamy toy ny ankabeazany ankizy i Alina. Miavaka kosa amin'ny vatomamy mitondra ny marika Zolipops no izy manana fangaro hafa tsy atahorana amin'ny fahasalaman'ny nify. On ne doit pas manger de bonbons car ça donne des caries et donc... Teny datako tamin'izany hoe aza mihinana reny fa manimba nify. Teo indrindra ny eritreritra hoe maninona moa raha mamorona vatomamy vaovao isika dia atao amin'izay tsy manimba nify. Son père. L'entreprise lui appartient. Isan'ireo manampibetsaka ny Alina amin'ny fitantanana ny orinasany ny rainy. Ce qui est administratif et gestion. Eo amin'ny fitantanana sy ny firaketana an-tsoratra samihafa no tena anampiana azy fa tsy vitan'izany. Ilaina trakefa ataonany maro. Izy kosa ny tena topikevitra amin'izay rehetra atao. Pas s'arrêter là. Devant elle, des sachets test en vue de Tsy développer. mitsahatra ny mikaroka hatrany Alina amin'izao fotoana anatsarana ny orinasany. Zava-dehibe ho an'ry zareo Amerikanina ny fahitana ankizy manana tetikasa goavana toy izao. Isan'ny mibahana betsaka ny fandaharana eny amin'ny haino manjery mihitsy ny fampahafantarana azy ireny ahatotosa ilay tetikasa rehefa betsaka no liana amin'izany. Même Barack Obama à la Maison Blanche recevait chaque année. Sofianatra ihany koa. Ny eken'ny antenimieram-pirenena frantsay kosa ny fampiasana rongony hitsaboana marary ao Frantsa. Karazana aretina maro izay manansarotra ny fitsaboana azy no heverina fa ho resy-tohitra amin'ny fampiasana ny rongony ary hovetrany ary ny fanadihadiana fohy momba izay. Le cannabis pour soulager les malades, c'est pour bientôt en France. Azo atao tsara manomboka izao ny mampiasa ny rongony amin'ny fitsaboana ao Frantsa araka ny tapaka teny anivony antenimieram-pirenena tamin'ity herinandro ity. Marary mafy misy 3 no heverina fa mety ho sitrana amin'ny fampiasana ity akora ity. Ireo no anaovana ny andrana voalohany amin'ny fampiasana izany. Mandritra ny 2 taona eo no atao ny andrana vao aparitaka manerana ny toeram-pitsaboana rehetra ny fanafody. Araka ny fikarohana nataon'ireo manam-pahaizana fa ny hevitra mahomby adina amin'ireto karazana aretina ireto ny fangaro natoraly ao anatin'ny rongony. Epilepsia, ireo fanaintainana anaty atoto na neuropatika, ny vokadratsy ny fampiasana akora simika na chimiothérapie, ireo karazana palliatif na ihany koa aretina mety ahazo ny ozatra ilay antsoina hoe sclérose en plaque. Marina fa voarara ny fampiasana ny rongony ankoatra ny fitsaboana. Voafetra ny olona afaka mamboly sy ireo mamokatra na mikirakira izany. Ireo nazo alalana manokana avy amin'ny fitondram-panjakana ihany no afaka manao ireo. Ankoatra ny Frantsa, firenena 30 mahery manerana izao tontolo izao no efa mampiasa ny rongony hitsaboana aretina mahery vaika. Canada sy Pays-Bas ary Israel no nampiasa azy voalohany ary niparitaka manerana ny Europa avy eo. Izay ny mahakasika ireny insolite ireny raha toka aty amintsika dia mbola voarara aloha ny fampiasana ny fifohana ny fandraisana ary ihany koa ny fifamvarotana an'izay rongony izay araka ny efa nanarantsika azy atao anatin'ny vaovao atao anatin'ny tapany voalohany teo. Ireny ihany koa no azo natolotra ho anao tamin'ity andro an'ity tato anatin'ny fampalam-baovao ao aorian'izao logité izao dia isan'ny hoarahanao
ihany koa ny district izay fifaninana karakarainy fahitalavitra dreamin amin'izao fotoana izao ankasitrahana ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny fiafarany fotoanantsika tamin'ity androany ity rahampitso sy azadinoina misy ihany koa ny le JT du dimanche izay farahanao isaky ny alahady ankasitrahana ireo ekipa natotosy izao vaovao izao mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous a présenté le JT. Tsimtsahatra mikarika izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Tiara, nanolotra anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Intégrez une école de renom, intégrée immédiat, qui vous propose 2 types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Je vous présente. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara tato anaty le JT miaraka amin'ny Tsarady. Tsarady, nosy iray, tsiky iray. Lavatra kely, mahafinaritra ny tontolo andronao. Nanolotra ho anao teo ny le JT. Efa nivoaka izao ny smartphone Itel S15 plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Miaraba anao tonga so eto amin'ny Brico 10 Ambohibao. Brico 10 nanolotra anao teo ny le JT.